Seda, então a gente casa Yaru, tu vieja na mesa, que é Yasu, na arena funcionária, a de Yasu, na Tuni, Fata, Ruba, nos é Anton, seis antia, a Nissa, ni Tapichó, na Tuni, tanto, né? A medo um mais uma matasca, a Nara can lay. Tudo isso, a gente espera que venha assim para transformar o mundo. Tena, que é bem no detalhe, a lo de turna, que nem fará misli que a gente quer mena, se me ter casa na ni ulla de tigitian, para tigia malagas, que é man tudo mitia no miara mietz que a mistoniwa de aju, chacha na ni. Tukatran tsirairay, tsika rehetrarehetra dia manana didy a anao an'izay ireo basemo zay satria isan'andro isan'andro tsika ny ankamaroantsika malagasy dia mbola mampiasa hazo foana isalasalana raha io no hahafahantsika mivelona sy mahandro sakafo sy mihinana dia ataoko hoe manana didy sandraikitra zany farafaratsy ny tokantrano anankiray a mba ezaka ambolo hazo. Mila ezaka amin'ny tsirairay e, tsy hoe andraikitry ny fanjakana rery io na andraikitry ny ONG rery na andraikitry ny VVF rery fa tena anjara andraikitrytsika tsirairay ka raha ohatra ka misy ihany no hoe zanakazo azo alaina tahaka izao ka azo ambolena dia entanyntsika malagasy rehetra mba haka ary mba hanokana toerana afahana manao an'izay ezaka fambolen-kazo izay ho antsika fanatsarana Madagasikara ihany zany zavatra rehetrarehetra zany ary indrindraindrindra fijerena tsy ny tontolo iainana ihany fa la tena maaolona amin'ny akapobeany iny satria ilain'ny olombelona ny manana hazo. Partenera maromaro tokoa ny tonga teto androany na tsy ny rehetra ary a ny sherpa niaraka amin'ny mpianatra ao amin'ny ADD ny amin'ny oniversité an'Antananarivo zay zany zay tonga eto misy valopolo mihitsanay kanefa dia tazaketo ihany koa ny fanamby a tazaketo zareo amin'ny VCS a tazaketo zareo amin'ny CI a tazaketo zareo amin'ny WWF a maro zany ny tonga eto ankehitriny adidy ho an'ny tanindrazana no atao tsy jerevana loko politika fa kosa adidy ho an'ny tanindrazana satria rehefa mbany antso ny fanjakana zany dia manatanteraka an'izany adidy zany zay ankehitriny ka dia manentana antsika namana zay mbola tsy tonga na manentana antsika namana zay mbola tsy nanao an'izao zavatra zao a mba ho tonga tia soa mandrakzay a ifametanana anao asa tanamaro tsika satria ho an'ny taranaka faramandimby a zany no tsinjovintsika ka aza mandalo fotsiny aza mifalo fotsiny mijery ny hafa manao a fa tongavo a ataovy ny adidinao ataovy ny andraikitra anao teneno manodidina anao teneno ny ankonana anao teneno ny mpiara-miasa aminao a ho avy a anao ny adidy a amin'ny maha-olom-pirenena azy nefa olona tsy afaka manao an'izao rehefa tsy vidiny ka itsika izay mbola afaka manao a dia tongava tompoko a anao ny adidinao ho an'ny tanindrazanao a amin'ny alalan'ny fikarakarana ny fambolen-kazo zay ho ataontsika ho an'ny taranaka faramandimby. Misaotra betsaka na National Conservation Internationale hiara entana ty amin'ity pépinièran'ny soa mandrakizay ity Conservation Internationale zany dia ONG miaro ny tontolo iainana mba ho fanatsarana foana ny toe-piaina mpiarabelona dia ity izay afaka mandray anjara tsy amin'ny Conservation Internationale anay rehetra fa amin'ny maha-olom-pirenena koa mba ho maintsy indray Madagasikara dia mamaly an'izay fanasan'ny ministère zay.